Ampifaliana hatrany tompokolahy sy tompokovavy ny hitsidihanay ny tokantranonao amin'ity alina ity. Asainay am-panajana ary ianao hanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany. Miha mahazo vahana ny tsioka atsimo atsinanana amin'iny ilany atsinanan'i Gasikara iny fa ny tapany andrefana kosa dia mbola mitohy hatrany ny volon'andro fahavaratra. Araka ny hitantsika amin'izao sary izao dia misy an'ity Takovan-drahona ity ato avaratra andrefan'i Gasikara ato fa raha ao anatin'ny telo andro avy dia tsy misy ahiana ny aminy. Raha mahakasika ny maripana dia hisy fidinany ny maripana ambony indrindra ho an'ny faritry ny afovoantany sy ny ilany atsinanana iny. Ho an'ny faritra sisa dia tsy misy fiovana izany. Toy izao ary ny mety ho toetry ny andro raha ho an'ny rahampitso. Ny maraina dia hisy oram-baratra ny aty Diana sy Sava aty. Hanorana kosa ny aty Antalaha sy Analanjirofo ary hahazo erika vao maraina ny any Haute Matsiatra sy Amoron'i Mania any. Hahazo orana tandrifin-drahona arahi-kotroka kosa ny morontsirak'i Boeny sy Menabe iny ary sisan'izay dia andrahona na andrahona vitsy ny andro. Raha ho an'ny rahampitso hariva kosa dia mbola hitohy hanorana hatrany ny aty Antalaha sy Analanjirofo aty. Hahazo orana tandrifin-drahona arahi-kotroka kosa ny aty Boeny, Menabe, Atsimo Andrefana, mipaka hatrany Vakinakaratra. Ny ilany andrefan'ny Haute Matsiatra. Mbola azo an'izay orana tandrifin-drahona arahi-kotroka izay ihany koa ny any Amoron'i Mania sy Ihorombe ary Itasy any. Sisan'izay dia andrahona na andrahona vitsy ny andro. Raha mahakasika ny maripana vao vinavina ho an'ny rahampitso, ny ambany indrindra dia 17 degré celsius. Hitantsika aty Vakinankaratra aty manodidina ny 18 ka hatramin'ny 19 degré celsius ny eto afovoantany. Ary raha ny maripana ambony indrindra kosa indray dia 35 degré celsius hitantsika aty Antsohihy sy Maevatanàna. Ny eto afovoantany moa izany dia manodidina ny 25 ka hatramin'ny 27 degré celsius. Raha toa ka hivoaka ivelan'i Madagasikara kosa ary ianao dia toy izao ny mety ho toetry ny andro ho an'ireo tanàn-dehibe sy nosy manodidina. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro any Paris, Milan, Nairobi ary Bangkok. Azo orana tandrifin-drahona any Maurice sy Seychelles ary La Réunion. Azo orana tandrifin-drahona kosa ny any Comores ary any Johannesburg dia hibaliaka be ny masoandro. Ho an'ny rahampitso, ny masoandrontsika dia hiposaka amin'ny dimy ora mahery 11 minitra raha toa ka hilentika amin'ny enina ora mahery 19 minitra. Izay indray ary no azo naroso anao tamin'ity alina ity. Manome fotoana anao manaraka indray. Veloma tompoko.